Ny zoma 16 février 2024, manomboka amin'ny 9 ora alina, ao amin'ny Bezanzan Hotel, ny Bemozika dia manolotra ho antsika eto Moramanga cabaret goavambe iarahana amin'ny Hiaraka hivazo sika itetin'ny taona. Isy ny fivarotana saky sy revy, t-shirt, casquette, USB audio, CD audio, DVD vidéo, DVD karaoke mandritry ny fampiseho. Aza adinoina, cabaret goavambe iarahana amin'ny Samoel ny zoma 16 février 2024, manomboka amin'ny 9 ora alina, ao amin'ny Bezanzan Hotel. Tenena foana lona. Ya, miarahaba antsika rehetra, Samoela ihany ity, indrindra isika eto a Moramanga. Ie, ho avy ny fotoanantsika, aza adino ny fotoanantsika ny faha-16 ny volana febroary ao amin'ny Bezanozano Hotel zany e. Ie, toerana efa mahazatra antsika tsara izy io a. Cabaret Samoela ranoray. Hisy ihany ny animation DJ eny antenantenany eny a sy ao aorianan'ny cabaret. Mazava ho azy fa karazana best of ny Samoela mihitsy ny ataontsika ao zany, le hira nankafizintsika rehetra hatramin'izay a, le hira malaza sy tianareo rehetra nanomboka tany amin'ny album Mampirevy a hatraty amin'le album farany aty amin'ny Bandy Rangahy no ho reventsika ao zany e. Ie, de amin'ny maha fetin'ny mpifankatia azy ihany koa de tsy maintsy omentsika lanja kokoa ny hirahiram-pitiavana ihany koa zany. Ny tapakila efa azontsika vidiana, manatona eny amin'ny Bezanozano Hotel tsika zany de afaka mividy ny tapakila. Misy karazany roa ny tapakila: tsotra 20 000 ariary a, de ny famandrihan-toerana 25 000 ariary. Vitsy de vitsy ireo toerana voafandrika ireo. Ny ankoatr'izay a, ny revy rehetra misy eny an-toerana, na ny tsaky na ny zava-pisotro isan-karazany a. Tsy adino koa ny karazana produit Samoela rehetrarehetra. Le USB audio misy karazany roa: misy an'le 10 album taloha, de misy an'le album farany, le Bandy Rangahy. De ankoatran'izay a, ny t-shirt isan-karazany a, misy maro de maro karazana tokoa izy ao a, ny CD audio, ny DVD, ny karaoke, hoentinay avokoa le izy. De manantena antsika rehetra fa mampanantena revy milay e. Ya, milay nareo e, sûr mihitsy io. Ya, miarahaba antsika rehetra. Ny zoma 16 février 2024, manomboka amin'ny 9 ora alina, ao amin'ny Bezanzan Hotel, ny Bemozika dia manolotra ho antsika eto Moramanga cabaret goavambe iarahana amin'ny Hiaraka hivazo sika itetin'ny taona. Isy ny fivarotana saky sy revy, t-shirt, casquette, USB audio, CD audio, DVD vidéo, DVD karaoke mandritry ny fampiseho. Aza adinoina, cabaret goavambe iarahana amin'ny Samoel ny zoma 16 février 2024, manomboka amin'ny 9 ora alina, ao amin'ny Bezanzan Hotel. Tenena foana lona anopa ihany. Tapakila tsotra 200 ariary, famandrihan-toerana 250 ariary.